Mbola tsara antsika jiaby e! Ya, ity koa video tsika niany e, ke manasa anareo jiaby zaho agnaraka izy ity hatramin'ny farany. Masiro koa raiky ty, masiro comme video tsika andavanandro regny fa hainareo video tsika toujours masiro, misy hafatra, misy leçon, ndraikindraiky mampitokiky, voilà. Ilaigna boka le ambiance, fampitsikitsiky, samby miaraka manala azy eto. Ke video raiky ty zegny karaha ty izy raha koa. Maro zegny amintsika, maro amintsika zegny kôfa mahita viavy, viavy io zegny nisaraka amin'olo niarahany na nisaraka, nisara-bady e, le viavy zegny ke nipetraka amizay le viavy nipetraka izy nanohy la vie célibataire. Tsy niaraka amin'olo eky izy ndraikindraiky maharitry fotoagna maromaro, misy mandeha un an, deux ans, trois ans, misy jusqu'à ela izy tsy niaraka amin'ny lehilahy eky, le viavy nipetraka nanohy fiainagna seul izy ndraikindraiky zegny nitarimy zanany fo izy namelogno iry zanany igny fo zegny fiainagna nataony zegny de maro amintsika amin'izegny mahita viavy miaigna amy situation karaha regny, célibataire karaha regny zegny ataon'iry sasany hoe fa viavy tsisy lehilahy midragy, tsisy mpidragy zegny, viavy tsisy lehilahy mpihila, viavy tsy mahazo lehilahy, viavy lany clé hoy ry sasany. Ya ka eto za mamaly koragna jiaby zegny, anareo zay mieritreritry mieritreritry le toetra karaha zay, le raisonnement karaha zay raha koa miova fa tena diso, diso be, diso le eritreritra. Ya. Ny viavy tompoko, ny viavy izy nisaraka, nisaraka amin'olo niarahany izy na nisara-bady de nipetraka izy, tsy niaraka amin'ny lehilahy eky izy nanohy fiainagna anazy célibataire, tsy midika ke tsisy lehilahy midragy izy, tsy midika ke tsisy lehilahy mihila hoe ke, tsy midika ke viavy tsy mahazo lehilahy na viavy lany clé, tsia tompoko, tsia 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 tompoko. Ya. Misy lehilahy midragy loatra reo viavy aby reo. Misy lehilahy mpihila, mahazo lehilahy, tsy lany clé zany, matoa izy manohy fiainagna anazy seul, mamelogno zanany izy, mahavelon-tegna, tsy lany clé ry havako aby. Ya, fa misy antony tompoko ô, misy antony matoa zany viavy izy nisaraka, nisaraka amin'olo niarahany na nisara-bady, izy nipetraka. nagnano la vie célibataire misy antony ke ary hoe ny antony azaveko amintsika eto ny fahaizako izy ya antony voalohany de viavy iny nisaraka nisaraka amin'ny olona nisara-bady izy de nipetraka tsy tia araka amin'ny lehilahy intsony izy antony voalohany izy leo leo le vehivavy leo izy empaka na koa kajo amin'ny adalàna ataontsika lehilahy, amin'ny fampijaliana ataontsika lehilahy, amin'ny fampirafesina ataontsika lehilahy, amin'ny tsy fanajantsika viavy ataontsika lehilahy, de izy nisarika, nipetraka izy, izy tsisy tia araka amin'ny lehilahy eky izy, manohy fiainagna anazy, la vie célibataire, na misy zanaky, zanany tariminy, zegny ny ataony toy zay andeha harary fo, andeha halahelo lava, vaut mieux être seul que mal accompagné hoy izy ny vazaha. Zegny ny antony araiky. Ny antony faharoe de misy ndraiky le viavy, izy fiainagna anazy tsy hanambady izy fa izy nisaraka izy nipetraka ankendriky, nipetraka izy nangala onon-draha, mangala onon-draha izy amin'igny, mangala élan, tsy tia antrôntrôko eky izy tsao voa. Karaha navoa izy igny, tsao mahazo lehilahy foza na koa tsao mahazo lehilahy trandraka. Tsy tia antrentreky, tsy tia antilitily de mi-reflechir izy, mandinika izy, alainy fotoagnanazy izy, tsy meky, fiaignananazy tohizany, mijano celibataire izy mandra-pahitany lehilahy mifagnaraka aminazy, lehilahy tiany sady tia izy, lehilahy tiany sady mankatia izy, miaigny lehilahy vognogny agnatin'ny relation sérieuse et durable. mi-fonder foyer miaraka aminazy na amour sincère zegny mampidoko antony faharoe mampidoko viavy io tsy problème aminazy la vie nazy continue fo mandra-pahitana zegny satria maro amintsika lehilahy boka atsika lehilahy zegny na tiantsika zegny na tsy tiantsika fa mahita viavy midragy misy amintsika mila mahazo papapapap koa fa mahazo igny milefa kivy le viavy diso fanantenagna le viavy magnantegna Anao io averiny tia izy andeha hiaraka aminazy jusqu'à ela, anao ndraiky mila hahazo izy fa anao fa loso. Raha jiaby zegny aby anisany mahakivy viavy zio, mahatonga viavy mipetraka célibataire io na tsy miaraka amin'ny lehilahy, hitany tsara aby zegny toy zay izy hiaraka amin'ny hiaraka amin'ny lehilahy andeha hi-souffre. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Ya. Zegny. Zegny le raha ry havako aby e, fa tsy hoe ke viavy hitanao boka nanambady ary igny na niaraka amin'olo ary nisarika ke nipetraka nadigny elahela nandeha taogno araiky, taogno aroe, taogno telo, taogno efatra, tsy haiko firy taogno ke andeha ataonao eo fa tsisy lehilahy midragy, tsisy ampidragy, tsisy bila, tsy mahazo lehilahy ataonao lany clé. Tsia tompoko. Zay. Merci e, igny video-tsika niany ke amin'ny magnaraka koa. Voilà. Bisous anareo e.